Amin'ny kafaliana indray tompolasy tompom-pivavy ny anolorana ny arabo mba hampirariso anao manaraka ny fahitalavitra MATV amin'ity aliny talata 7 ny volana septambra taona 2024 ity. Tonga eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ianao ka asena mpanajana anaraka ireo vaovao nangon'ny mpano gazetinay tamin'ity androany ity. Ny vaovao teny amin'ny Novotel teny mikasika ny fandrindram-piterahana no isataratsika ny vaovao amin'izao alina izao. Yakina no avy ny fianakaviana hatramin'ny firenena iray manontolo ny mikasika izay fanatanterahana ny fandrindram-piterahana izay. Miankina izany ny araka izany no hitondrana amin'ny fampandrosoana na tsia. No amafisin'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina izany androany tamin'ny fanatanterahana ny hetsika an-databatra boribory entina anatanterahana ny mikasika ny fahavononana amin'ny fampiroboroboana ny fampiasana izay fandrindram-piterahana izany. Fa no amafisin'ny filoha tao anatin'izany ihany koa ny fametrahana paikady mahomby entina mahatratra ny tanjona efa napetraka dia ny fampitomboana izay fampiasana ny fanabeazanaizana izay. Nambaran'ny filoha fa manana safidy ny isan'ny zaza ho aterany sy vita ny vehivavy sy ny mpivady iray. Mila ovaina ihany koa izy ny mikasika ny kolotsaina eo amin'izay resaka fiterahana izay. Ny andindin'izay no arahanao ao anatin'ny rindran-tsariny Mamy Rasoaneva. Ametraka paikady ahafahana mampitombo sy mampiroborobo ny fampiasana ny fanabeazanaizana entina mandrindra ny fiainam-pianakaviana, ahafahana mitondra fampandrosoana manomboka eo amin'ny fianakaviana iray hatramin'ny firenena ny filoham-pirenena. Isan'ny nasongadiny ny filoham-pirenena izany androany nandritra ny fanokafana ny hetsika an-databatra boribory anamafisana ny fahavononana amin'ny fampiroboroboana ny fandrindram-piterahana eto Madagasikara. Mila resahana sy ampianarina ny tanora izany raha ny nambarany hatrany. Dia ny fitondram-panjakana ankehitriny dia ametraka paikady matotra mikasika ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana na ny fanabeazana marimarina kokoa. Dia ny mbola matetika tsika dia tsy samy resaka amin'izany amin'ny zanatsika na lahy na vavy, nefa mila ampianarina ny ankizy dia ny mbola tanora amin'ny zavatra tsy tokony ho ataony, indrindra ao amin'ny resaka fanabeazanaizana. Matetika dia maro loatra ireo tovovavy izay mitondra voka tsy niriny, maro loatra ireo manary anaka zaza ankehitriny, maro loatra ireo miteraka be loatra ary tsy velona ny fianakaviana intsony. Ary ny hitantsika teo amin'ilay sary teo zao, teo amin'ilay tantara fohy teo, dia fianakaviana anankiray anankidimy ny zanany, tsy miasa ny lehilahy fa mitady asa ary ny vehivavy ihany koa dia tsy miasa. Inona ny dikan'izay? Ny dikan'izay dia mitarika fahantrana lalina ho an'ny firenena, fahantrana ho an'ilay fianakaviana aloha, fa fahantrana lalina ihany koa ho an'ny firenena, satria tsy mahazo fampianarana araka ny tokony ho izy ny zaza, tsy misakafo araka ny tokony ho izy ny ankizy, ary tsy mianatra araka ny tokony ho izy ny ankizy. Dia inona ny zavatra fehan'izay? Ilay ray aman-dreny tsy anasa. Ankoatra ny fampitomboana ireo ivon-toeram-pitsaboana na CSP2 dia apetraka ihany koa ireo ivon-toerana ahafahana mandray sy manoro hevitra ireo olona mikasika ireo tolotra rehetra amin'ny fanabeazanaizana. Mila manova toe-tsaina sy kolotsaina isika mikasika ny fiterahana mba tsy ho vesatry ny fianakaviana sy ny firenena ka nisy ny afatry ny filoha ny mpikabary sy ny ben'ny tanàna. Fa za tsy teny intsony hoe miteraha fitolahy fitovavy esoriny izay mpikabary, rehefa mahita mpikabary na koa dia mba mitsangana hoe aza atao an'izay intsony hozy izy ny président hoe fa hoe miteraha amin'izay irinareo sy izay zavatra tokony ho izy sy ny rany ary ny zaza izay tokony velona ihany no tokony omeny ireo ray aman-dreny. No amafisin'ny filoha Andry Rajoelina izay voafidy ho champion ny fandrindram-piterahana eto Madagasikara fa nabetsaka ny ministera ny tenany amin'ny atratrarana ny tanjona dia ampitombo ny fampiasana ny fanabeazanaizana. Tanjona ny ahatratra 100% ny vehivavy mampiasa izany ho amin'ny taona 2024 izay tanjona tokony ho tratrarina ho amin'ny taona 2024.
Lafim-baovao hafa kosa indray dia nanatanteraka fihaonana tamin'ny mpanao gazety androany ny voamera nasionaly nosy malagasy na VNNM. Fotoana izay nanehoany izy ireo ny fijeriny manoloana ny kabarin'ny filoham-pirenena nandritra ny fivoriana an-tampony fa 7 ny firenena mikambana momba ny fitakiana ny fiandrianan'ny Madagasikara amin'ny nosy malagasy. Fanadiadiny Vola Ravoavy sy Mamy Rasamuely. Tsy ekena ny fitantanana miaraka amin'ny La France ary anamafy ny fitakiana sy famerenan'ireo nosy malagasy ny voamera nasionaly sy nosy malagasy na ny VNNM araka ny fanambaran'izy ireo androany teny amin'ny modèle nosy. Nakasitraka ny filoham-pirenena ny fasahindy ny joro sy ny resaka ny momba ny nosy malagasy nandritra ny fivoriana tampony fa 7 ny firenena mikambana ny VNNM saingy misy ny fanamariana izay anoentin'izy ireo. Nisy lahateny nataon'ny filoham-pirenena tany a Paris ny fon'izy niona tamin'ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron. Raha tonga eto aho izy dia hifantoka kokoa amin'izay zavatra mampitambatra fa tsy izay zavatra mampisaraka ary dia mbola nampodiny naveriny tany amin'ny firenena mikambana izany teny izany. Alaim-panany mpamakafaka sy mpandalina ny vaovao mpanaraka ny tantara sy ny raharam-pirenena hevitra fa hoe soar de fa mirona makany amin'ny hoe fiaraha-mitantana ireo nosy ireo zany teny izany ka ohatrany hoe tsy say amaky an'izany fitakiana zany bantsilana atsika satria tandrazana io. Dia hoy ny voamera nasionaly malagasy tsy azo ekena ny fiaraha-mitantana ny tany ao anatin'ny tanindrazanao. Raha mbola misy lanjany ihany le teny hoe masina ny tanindrazana tsy maintsy takintsika io na isy hotezitra na isy tsofaly satria tany-pirenena io masina tanindrazana. Laza ny mpitsara iraisam-pirenena teo aloha Eltramanson fa mitahiry arena maro ny ranomasiny nosy manodidina tombanana 12 miliara barila ny tahirina solika ao ambanin'izany. Tsy ara-dalàna ary tsy ara-draliny ny fipodony La France ary fanokana ny ho tahirin'ny zavaboary ny nosy malagasy. Tsy ho avelan'ny frantsay badony foana tsika nisakisany foana tsika nataony tsitsinitsika fa hijorontsika zao manomboka amin'izao. Ianao ny voalohany eran-tany momba ny pétrole nefa izy amin'ny tetateta ny ivelany ihany hoe nous sommes le 2e pays de l'OPEP amin'iny amin'ny pétrole sy ny pétrolenao ka dia mijoro ianao tompoko dia miandry anareo tanora zay tsy ny tanora ihany fa zay moa efa misy expert be dia be miaraka aminay ao daholo ny manomboka amin'ny tsy haiko 100 taona angambany ka hatramin'ny voalohany kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra efa vonona ny mijoro ka dia miantso amin'ny malagasy tika fa tsy avelanay tompoko mandrapahafatinay ary mandrapakipiny voamasinay tsy avelanay io fa tsy maintsy miverina io ara-pahafantarina amin'ny frantsay zany. Miantso ny mpitondra indrindra ny antemera-pirenena andray andraikitra ary tena hiaro ny tombotsoa-pirenena ny VNNM ny voamera nasionaly nosy malagasy ahitana mpanao politika manam-pahaizana avy amin'ny sehatra maro samihafa. Fa nitsidika tany Morondava kosa, Morondava izay faritra any Menabe any ny délégation avy amin'ny gouvernement tany tarihan'ny Prime Ministre Tsay Christian nijery ny fizotry ny fanorenana ireo foto-drafitrasa eny fotony izy ireo ary ny fiainam-bahoaka ankapobeny izay isany nojeren'ny Prime Ministre nandritra izany. Fanadiadiny Vola Ravoavy sy Tsira Potarson. Nambaran'ny Prime Ministre raha niona tamin'ireo tompon'andraikitra ao Menabe ny tenany fa tsapa ny firongatra ny tsy fandriam-pahalemana ary tsy azo ekena izany anton'izay nambarany fa ilana ny fiainoana sy fiaraha-mijinika no tsy ivony ny tokony hitohizan'ny fiara-miasa ny olom-boafitsy sy ny olom-boatendry ary ny olom-pirenena rehetra amin'ireo mpitandro ny filaminana mba havaindondra rahatrany ny fandriam-pahalemana. Na inona filazantsika na inona mety antony tsy azotsika ekena mihitsy ho lasa fomba iainany vahoaka aty amin'ny faritra aty izao firongatra ny tsy fandriam-pahalemana izao. Misy antony mahatonga an'izany. Tenako efa nandeha tany amin'ny faritra maro teto amintsika toerana misy trangan-javatra an'izao dia afaka milaza aminareo fa misy antony manokana ary misy fifandraisana zany ny antony zany mahatonga zao firongatry ny tsy fandriam-pahalemana.
efa nambarombienombieny firenetsika dia tsy maintsy milamina aloha, tsy maintsy mandry fahalemana aloha, zay vao afaka miroso ao anatin'ny fandaminana sy rindran-damina rehetrarehetra makany amin'izany lalana ijerena ny mamparefy ny vahoaka zany. Tsy tsy afaka teny fa no fahantrana mahatonga tsy fandriam-pahalema, tsy ny tsy fandriam-pahalema no mahatonga ny fahantrana, zay tena marina. Ka tsy maintsy mijery vahaolana tsika foezaka, ary ao anatin'ny fijerenany vahaolana lavitra zay tsika manamafy mizotra makany amin'ny fijerenany tena maharary ny vahoaka ihany koa. Manoloana ny tsy fandriam-pahalemana, ny Praiministra izay nitsidika manokana natao amin'ny distrika Natsalova faritry Melaka dia mikasika ny fampandrosoana ihany koa ary nampahafantariny ny Praiministra fa ahafahana manondraka velarantany maro hamokarana ny asa fanavaozana ny lakandran'ny Dabara izay efa manomboka amin'izao fotoana izao. Nampahafantarany fa efa ao anatin'ny fikasan'ny fitondram-panjakana ny anokafana ny orinasa mpamokatra siramamy ao Menabe ka hiteraka asa fidiram-bola ho an'ny olona maro ao amin'ny faritra. Nantitra terin'ny Praiministra fa ny fandraisana ndraikitry ny tsirairay amin'ireo sehatra rehetra ampihodinana ny faritra iray no ahafahan'ny fitondram-panjakana mijery vahaolana ao amin'ny fampandrosoana izany faritra izany. Ohatra noraisiny teto ny momba ny fikajina ny tontolo iainana sy ny fiarovana ny ala izay tsy tokony hiankina amin'ny ministera-pia irery ihany. Fa entina hitsinjovana kosa ny fiainan'ny vahoaka malagasy ahafahana ihany koa mitazona ny vidin'entana izay efa napetraka eo amin'ireo entana ilaina andavanandro ireo dia isy ny fidinana ifontony tanterahany eo anivon'ny ministeran'ny varotra ny indostria ary ny fanjifana izay rahany miasa amin'ireo komisaira sy ireo mpanaramaso ny varotra rehetra manerana ny nosy manomboka amin'ity androany ity hidina eny amin'ireo tsena hanaramaso ireo vidin'entana ary hanokatra fanadihadiana mikasika izay raha ny nambaran'ny ministry ny indostria ny varotra ary ny fanjifana tamin'ity androany ity teny Ambohida. Hidina ifotony hijery ireo vidin'entana ilaina andavanandro eny amin'ireo tsena ireo commissaire de commerce miisa 700 sy ireo mpanaramaso ny varotra miisa 330 manerana nosy manomboka amin'ity androany ity. Fitsiriana ireo mety hanararoatra mampiakatra ny vidin'entana izay entina hitsinjovana ireo mpanjifa izany. Hisokatra ihany koa ny fanadihadiana mikasika izay vidin'entana izay manomboka amin'ny mpanafatra hatreny amin'ny tsena sy ireo lalam-barotra rehetra. Sakany mahazatra hatramin'izay ny asa ho ataony. Iny asa efa mahazatra iny fa tsy takan'izay ny asa ho ataony fa hatramin'izay mantsy dia tsy mahatoky ny asan'ireo commissaire contrôleur fa matetika dia nilazana fa hoe onimponina hoe misy foana ny kolikoly irahana amin'iren'le hoe mpampingady ren'le hitanareo ren'le mpandraraha mpamokatra sy ny mpivarotra ireny ka tsy izay intsony fa hijery izy ary anaraka ny fiavian'ny entana. Zay zany zava-dehibe zay le fiavian'ny entana amidy eny an-tsena. Ka raha misy ny fiakaram-bidy amin'ireny entana ireny dia eo ny eo dia araka ny lazaiko teo raha misy zay dia eo ny eo izy dia hanao ny fanadihadiana avy hatrany. Hanao ny fanadihadiana avy hatrany amin'ilay fiakaran'ny vidin'entana hoe aveza ny fiavian'ity entana ity. Nankasitraka ny fanapahan-kevitry ny filoham-pirenena amin'ny fanafarana ireo entana ilaina andavanandro izay tsy ho ela ny fahatongavan'ireo sambo miisa 20 mitondra izany ny ministry ny indostria ny varotra ary ny fanjifana. Tsy hafa mihitsy ary everiko fa zava-dehibe mihitsy iny tenin'ny filoham-pirenena iny mba hitsinjovana marina ny isa-tokantrano ary mba hisin'ny impact zany hoe mba hidona mihitsy any amin'ny vilian'ny ny vahoaka ny mponina ny antony hisiny reny fanafarana izay nilazainy ny filoham-pirenena hoe isy sambo 20 hitondra PPN moa zany le produit de première nécessité le entana ilaina andavanandro ny mponina. Zava-dehibe ny satria fantatsika tsara fa raha jerentsika zao ny vary eto Madagasikara manantsika ny vary vokatra efa nijerentsika iny kanefa le vokatra iny koa tsy ampy. Fantatsika fa isa-taona dia misy hatramin'ny 400 000 à 500 000 tonnes no
vary afarana eto Madagasikara. Nanamafy ny ministry ny indostria, ny varotra ary ny fanjifana fa tsy zakany fa efa mividin'ny malagasy ny vidim-piainana ka izany indrindra no anton'ireo hetsika atao entina hitazomana ny vidin'entana mba tsy hiakaran'izany. Fa rahantsika atao anatin'ireto vaovao tapatapany manaraka ireto kosa ireo trangam-piarahamonina nisongadina tamin'ity androany ity. Ao anatin'izany ny mahakasika ny hetsika izay tanterahany ao anivon'ny OMC nasionaly amin'ny famerenana amin'ilony ny fandriam-pahalemana eny amin'ireo lalam-pirenena misy eto amintsika. Eo ihany koa ny didina avoakan'ny fitsarana momba ny tale jeneraly Knapsa teo aloha Raoul Arzak Karabekoto izay voasazy hanao asa an-terivozona mandritra ny 10 taona ary ny Premier Ministre teo aloha Jean Ravelonarivo izay voasazy 10 taona an-tranomaizina. Fa ho tanterina amintsika ato anatin'ity vaovao tapatapan'ity ihany koa ny mikasika ny fahatratrarana ireo mpanendaka teny Anjanahary sy Andravoahangy Arahoary. Manoloana ny fiverenana ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana amina faritra maro eto amin'ny firenena, indrindra eo amin'ny lalam-pirenena mampifandray ny faritra dia nampiantso ireo tompona raikitry ny fandriam-pahalemana rehetra manerana ny nosy organisme mixte de conception nationale ny Premier Ministre Atsai Christian niaraka tamin'ireo mpiamana ao amin'ny gouvernement ny andraikitra ny ministera voakasika izany. Araka ny fanazavana no entin'ny lehibe ny gouvernement dia ny faritra afovoany andrefana hatrany atsimo andrefana no tena isehoany izany amin'izao fotoana izao ka nodiniana tsirairay teto ny OMC national ny Tranganisy ary ny fanapa-kevitra hoaisina mba hamerenana ao anatin'ny fotoana fohy ny fandriam-pahalemana manerana ny nosy. Voasazy hanao asa an-terivozona 10 taona ny ampifandaovana onitra dimanjato tapitrisa i Raoul Arzak Karabekoto tele jeneraly Knapsa teo aloha ary filohan'ny federasiona malagasy ny baolina kitra amin'izao no ny rarafa nodgodinam-bola teo anivon'ny Knapsa tamin'ny fotoana izay nitondrany. Entsindarin'izany dia voasazy 10 taona tranomaizina ihany koa ny Premier Ministre teo aloha Jean Ravelonarivo izay tompon'ny orinasa nandray tanana ny asa tamin'izany. Voasazy andoha-onitra 200 tapitrisa kosa ny orinasany omaly no namoahan'ny paka izany didim-pitsarana izany. Mpanendaka misa 10 miralahy anisan'ny nampitondra faisana ireo mponina amin'ny faritra Anjanahary sy Andravoahangy no voasambotra ny polisy tetsy Andravoahangy omaly alina. Ny iray moa dia mbola nahitana antsy teny aminy. Manomboka amin'ny 7 izy ireo no mijery izay olona hoendainy ary tsy mifidy na lahy na vavy dia anaovany herisetra avokoa ka misy ireo olona maratra sy mitondra takaitra mihitsy rehefa azony. Manodidina ny 12 taona eo reto andiany zatovo ireto ary 30 taona kosa ilay lehilahy izay mitarika azy ireo. Tovolahy miisa 5 izay voaroa tamin'ny rarafany mbana tovovavy no fandriana tao amin'ny internet no nisamborin'ny polisy ary nampidirina am-ponja vonjimaika. Araka fampitam-baovao dia tovovavy 15 taona no nifandrian'izy ireo. Ny tovolahy 17 taona no nifankazatra taminy tao amin'ny Facebook. Rehefa niresaka fotoana maritra izy ireo dia nangataka fihaonan'ilay tovolahy. Nanaiky ilay tovovavy tsy tafaverina tao an-trano raha tsy 3 andro tsy aoriana. Atao anatin'ny fanadihadiana amin'ny nahafantarana fa nofandrian'ilay tovolahy izy ary dia noentiny tamina toerana iray feno tovolahy ary tao no nisy ny fanarotana ranofo, trano fitondrana vehivavy sy fisotroana zava-pisotro mahamamo ary fifohana zava-mahadomelona moa ilay toerana. Fa mikasika izay trangam-piarahamonina izay hatrany dia trangam-piarahamonina tany Toamasina no arahantsika atao anatin'ity vaovao ity dia mikasika ny fisamborana lehilahy ny tifitra ny rafilahiny Arahoary. Voasambotra ilay lehilahy 70 taona ny tifitra ny rafilahiny ny zoma lasa teo atao amin'ny fokontany 1143 Andranomadio Toamasina. Araka ny fampitam-baovao dia nizotra tampila-mihinana ny fisamborana tsy nisy ny popasy. Iny zany vitany opération izay natao teo fanamborana ny lerangay izay namono ny tifitra basy ny rafilahiny. Iny moa zany araka ny vaovao azonay no nahitana an'ilay toerana sy nahitana ny le rangazy ny tifitra ny rafilahiny iny. Izay moa zany raha vao mahazo mission ohatran'ireny tsy maintsy miainga avy amin'ny briefing foana mena consigne daholo ny gendarme rehetrarehetra niditra tsikelikely niditra tsikelikely tany amin'ilay toerana. Soran'Andriamanitra moa zany tsisy basy nipoaka atao fa tratra soamantsara ilay tovolahy izay niafina tao amin'ny tranony fianakaviany ihany. Efa mandeha ny fanadihadiana amin'izao fotoana izao eo am-pikarohan'ilay basy nampiasain'ilay rangahy tifitra ireo mpitandro ny filaminana.
ny basy tsy hita tao efa nisavaina ny trano tsy hita tao ny basy mbola anatin'ny mikaroka ny aiza hoe misy basy fa tsy maintsy mbola mitadiavy. Ary manomboka ovina ny fanadiady? Manomboka zao dia efa mandeha zao ny fanadiadiana. Mbola maro ny olo gasika an'io ary tsy maintsy miafara amin'ny fanaterana izay ny amin'ny tribunaly sy izay fitadiavana izay basy izay. Tovolahy 7 taona vao afaka baccalauréat teo no maty voatifitry ny rafilahiny tao anatin'izao raharaha izao, naratra voatifitra ihany koa ilay tovavy niaraka taminy. Fa manoloana kosa ny resabe mikasika ny fametrahana ny fitanterana Antarby na ny teleferika dia naneneviny Andriamatoa Naina Andriambelson solombavam-bahoaka ny Madagasikara nambarany fa mila manova toe-tsaina manaraka ny fandrosoana ny malagasy. Betsaka hoy izy ny tombontsoa azo avy amin'ity tetikasa ity. Fanadiadiny Norbert Rakotomalala. Manosy atsika angamba no tonga zay zany hoe tsy tena misy maro malagasy mbola tsy mivoaka ny firenena dia tsy manana fampitarana kokoa amin'ny firenekafa fa zavatra zany efa fahita amin'ny firenena maro ary zava-dehibe amin'izay resaka fanovana toe-tsaina zany hoe menan'ny lafatra sahaza azy ny malagasy ahafahany miarina amin'ny fampandrosoana sy teleferika ihany fa misy koa train urbain zany amin'ny taona ity eo nakoana misy sokatra amin'ny taona ho avy mitatatia-momanambolo dia io misy fiantsonana vaovao mihitsy zany fa tsy le fiantsonany madarena reny mampiasaina dia miala amin'ny train anao dia misy fiantsonana fiara indray zany eo ambadiky zavatra ataoko hoe ahafahan'ny olona mivezivezy aloha ny tena zava-dehibe ahafahan'ny olona mandeha mivoatra mitady fivelomana manerana ny Antananarivo moa zany sy manodidina aloha zavatra hitantsika moa satria mivangongo loatra zava-misy ao ambonivohitra. Ankoatran'ny hoe zava-baovao azy inona ny tombotsoan'ny vahoaka zany mivantana amin'ny fisiany zany teleferika zany? Dia fivezivezena zay zava-dehibe zany hoe miala amin'ny matetika zany ny ivelany tsy dia mampiasa fiara intsony mandeha miasa satria zay mampitohana be ny fiarantsika. Tsika moa somary mivezivezy ny olona tia Périfa miasa ny andrenivohitra miasa tia Périfa dia zay le fivezivezena zay matetika mahatonga ny fitohanana be loatra andrenivohitra zany dia zay le zahanao atao akisaka tsikelikely makaty amin'ny sisiny zany ny zavatra atao ary amoraina ny fivezivezena. 20 septambra androany no nanamariana ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ny zo fantatra. Nanamarika izany ho antsika eto Antananarivo ny hetsika fampahafantarana nokarakarain'ny comité pour la sauvegarde de l'intégrité na ny CSI niarahana tamin'ireo mpianatry ny lycée. Amin'ny ankapobeny dia mbola maro ireo sakana tsy ahafahan'ny malagasy misitraka izay zo ahafantatra izay. Fanadiadiny Lovera Manatsoa. Maro ireo sakana tsy mbola ahafahan'ny malagasy sy misitraka ny zo ahafantatra araka ny nambaran'ny tompony andraikitra eo anivony comité pour la sauvegarde de l'intégrité na CSI nandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ny zo ahafantatra izay ankalazain'androany. Raha momba ny eto amin'ny fiarahamonina malagasy aloha dia raha mahafantatra angamba fa mbola somary sarotsarotra ihany izay fahafahan'ny olona misitraka n'izay zo ahafantatra izay noho ny antony maro. Voalohany indrindra aloha zany hoe betsaka ny olona mbola sady tsy mahay mamaky teny tsy manoratra, betsaka ny olona mipetraka any amin'ny toerana lavitra indrindra moa izay fitentsika zany hoe tsy manana fahafahana zany manantona an'ireo atotan-kevitra na aboky na atotan-taratasy isan-karazany mety hoe azahoany an'izay zo mahafantatra izay na izany na tsy izany efa misy koa ny tambajotra serasera fa mbola miankina amin'ny hoe mahazo sa tsy mahazo an'ireny tambajotra serasera ireny ve le toerana misy an'ilay olona. Izay zany le anisany hoe sakana amin'ilay zo ahafantatra fa misy ihany koa hoe olona manana fahafahana mahazo an'le atotanisana atotan-kevitra kanefa misy ny sakatsakana maro samihafa, misy ny sakatsakana mety hoe fahasahiranana ara-bola fa misy ihany koa mety hoe sakatsakana avy amin'ny resaka fitantanana. Dia izay zany le andro iraisam-pirenena no an'ny zo ahafantatra io mba alalaka ny olona rehetra amin'ny fahazahoana ireo hoe mahafantatra ny atotan-kevitra na atotanisa na boky na ireo
zavatra rehetra afahany zareo mampitombo ny fahalalana. Maro arak'izany ireo ezaka ataon'ny CSI entina piroboroboana izany atao hoe zo afantatra araky ny fantatra nandritry ny hetsika fanentanana na rahina fahampahafantarana ny arahana tamin'ny mpianatry ny liseanala mahitsy tetsy amin'ny foibe ny CSI etsy Antanina renina aty. Ho an'ny CSI manokana moa zany dia mivohy ny resaka dia mikolikoly ny fanjakana tsara tatana sy ny resaka intégrité moramora kokoa zany no ahafahana tsara hoe misy kolikoly ve na voaja tsara ve ny momba ny fanjakana tsara tatana voaja tsara ve ny zoma olombelona rehefa mahafantatra ny olona anankiray dia le hetsika natao androany zany entina kalazaina izay journée universelle de journée internationale de l'accès universel à l'information zay dia misy ny fitsidiana ataon'ireto mpianatry ny lycée Anala Mahitsy reto amin'ny classe famaranana izy ireo dia mitsidika ny CSI izay misy centre de documentation izay mbola ho jereny rehefa aveo koa dia avy eo mitsidika ny any amin'ny médiature de la république ho isorata ary farany mitsidika ihany koa ny centre de documentation amin'ny chambre de commerce et d'industrie zay zany nentinay nankalazaina nyty andro raisam-pirenena ho an'ny zo afantatra ity. Manampy be amin'ny ady amin'ny kolikoly sy ny intégrité ny zo afantatra ka izay no isan'ny hanomezana lanja azy amin'izao andro fankalazana zao. Efa misy ny volavolan-dalàna amin'ny fe azy io ary efa natolotra ny ministera ny serasera saingy kosa tsy mbola nankatoavina teny anivony anteny miram-pirenena. Fa mifanandrify amin'izay fankalazana ny androny zo afantatra izay dia nisy ny hetsika fanentanana ny mpianatra momba izay atao hoe zo afantatra izay tetsy amin'ny CSI etsy Antaninarenina araka izay tadi-baovao efanentina tamintsika tao anatin'iny fanadihadiany Lova Ramanantsoa iny. Ireo mpianatra ireo tokoa mantsy no tany-ketsa sy tetezana ahafahana mampita ireo FDIB voizina ao anatin'izany raha tsy hitanisa fa tsy ny ady amin'ny kolikoly. Manao ahoana ary ny fandraisan'ireo mpianatra sy ireo ankizy izany zo afantatra izany arahoary. Matetika mantsy ny olona tsy dia samy resaka momba ny kolikoly satria ataon'le izy fa ny ato zareo tena nyteny teo mihitsy zay ny antony. Teo izy mazava tsara hoe misy ozy teny ministre ozy teny manao kolikoly dia tsy ohatrany hoe tsy voasaza araka ny tena sazan'le saza mihetsika ho anazy izy araka le vola be aliny manao kolikoly izy dia lasa izy mandendeha tsy tao izy raha nasava mihitsy mihetsika no zasiana ozy teny izy zany nanoranay tokony hitorina reo ozy izy raha osaka hoe sinja misy ny kolikoly fa tsy matahotra misy mantsy le olona rehefa mahita zavatra dia ina ny kinidirako ozy izy anazy zany dia zay atony any mila saza zany zay miady amin'ny kolikoly miady amin'ny fansanako tsy maintsy sainentana ny manodidina satria mahazo zavatra tsara dia mba mizara koa zany fa tsy mety mantsy raha hoe mahazo zavatra tsara dia zasonoko anazy dia zarerony tsara nefa zareo mianakavo ratsy avokoa. Mety ho voatazona ve zay au fur et à mesure rehefa melehibe se raha amiko manokana dia mety voatazo satsy tiara-mianatra aminay mety matazana daholo zareo matoa samy toy mihitsy satria volonté mihitsy ohatsy miaraka aty zany hoe sitrapoko mihitsy dia voatazo. Fa hikisaka ho any amin'ny faritany Antsiranana itsika tao anatin'ity fanadihadiany Norbert Rakotomalala ity ny tafamivantana tamin'ireo mpianatry ny Université n'Antsiranana ny Ramatoa Juliana Radovison ny vohitra nandritra ny fihaonandrotota ny fifampizarana sy ny fahaiza-mitarika na ny leadership. Nandritra ny fandalovan'Ramatoa Juliana Radovison ministra levotra mendraikitra ny tanora tao Antsiranana sy Sambava dia ny tafamivantana tamin'ireo mpianatra ny tenany. Nisy araka izany ny valan-dresaka narahana devitra ny fanaovan'ny rotota tao amin'ny amfiteatran'ny Université Antsiranana no tafamivantana tamin'ny mpianatra Ramatoa ministra levotra. Niompana betsaka tamin'ny fahaiza-mitarika sy ny fifampizarana ny adevitra. Samy resy lahatra ny rotota fa ny fanosehana ny tanora ho amin'ny toerana misy azy dia isan'ny fanotra lehibe fampandrosoana ny Madagasikara. Tenatsika magnerana ny fokotany misy atsika satria tsika tsarakaraiky leadership amin'ny fokotany misy atsika any. Ary nambarany teo koa zegny hoe atsika tsy hanambela hoe fiainana atsika tamin'ny taonky zegny ambany dia samby hiezaka ampanonga ny fiainana atsika zegny atsika mba ahafany fiainana atsika zegny mivoatra isan-taono mba ahafany zegny avy amin'ny le tanjony iritsika. Zahay maro promotion maro potentiel eto amin'ny université zay zao no potentiel voaka teto fa efa maromaro zany sortant teo aloha teo
kanefa mbola any mahita promotion 5 mois passé mbola tsy mahita asa mbola milahatra manaritra CV matoky sy manantena za mahasamina nively rano fa anao manatiny magnaraka tsy ohatran'izay fahita dia atahorany olo avy ambony any tonga aty amin'ny université aty fa ianao zay indroata ty tenina zany nafaly anao hoe masaky anao mandeha aty tanora ho avy ny firenena io avy ny firenena ty après 10 ans 20 ans dia miankina amin'ny fitantananao am'izao io mamaritra anazy aminay io taorian'ny fiainana dia nanamafy rahamatoa minisitra fa isy ny fifanana mikasika ireo FDB ny votra nandritra ity fifanankalozan-kevitra ity samba ny teo amin'ny tantara ny université an'Antsarana hoy ireo mpianatra no nisy minisitra nidina ifotony toy izao. Fa taorina ny famerenana ny fiaramiasa teo amin'ny resaka fianarana ny teny vahiny izay nataon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena sy ny mahasovonosina dia nosokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly fa 17 ny volana septambra teny hampahibe ny fianarana teny sinoa ho an'ireo miaramila sy sivily eo anivon'ny ministera sy ny état-major ny tafiky tato-baovao ny vola ravoavy sy Tsiry Rakotarson. Anisan'ny tanjon'ny fanavoazan-drafitra eo anivon'ny tafika malagasy Mahamatianina ka anisan'izany ny fifehezana ny teny vahiny noho izy isan'ny antoka ho an'ny fiarovam-pirenena araka ny teny filamatry ny fitoeram-pampianarana ny teny vahiny ao anivon'ny ministera hoe ny fifehezana amin'ny teny tosiky ny fiarovam-pirenena. Nisaotra ny masivoan'ny Sinina ny talen'ny serasera eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena Rabear Laza Mamy tamin'ny namezan'izy ireo mamaimpoana izao fampianarana izao. Nitodika manokana tamin'ireo mpiofana koa ny tena ny arin'laza izy fa notsongana manokana izy ireo ka tokony fofotra mafy ary arahina maso akaiky tanjon'izao fampianarana teny sinoa izao ny ahafahana misitraka ny fiofanana ny velany satria maro ny fiofanana misy izay ilana ny fifehezana ny teny vahiny. Ny teny izay anisan'ny fitaovam-piadiana ara-diplomatika ahafahana mandravina ny ady no sady ampingiray mitondra filaminana. Ny tompona andraikitry ny fiarovany masivoan'ny Sina eto Madagasikara ny Colonel Wang dia naneho ny fihetsepoany amin'ny fahitandreo miaramila sy sivily maro aliana amin'ny fianarana teny sinoa raha nandray fitenenana amin'ny tenany. Mila manana faharetana sy zotom-po izy ahafahana manatratra ny tanjona dia ny ahaizana amin'ny teny. Araka izany dia mampahery azy ireo izy atody hatramin'ny farany fampianarana ary ny rarosoa azy ireo avita ny fampianarana hatramin'ny farany. Mikasika ny famatsiana rano eto Antananarivo renivohitra kosa indray dia efa mandeha ireo asa fanamboarana forage entina anatsarana izay famatsian-drano fisotro izay ho an'ny eto Antananarivo sy ny manodidina. Nizaha ifotony ny fizotry ny asa teny Avaradrano ny ministry ny rano fidiovana ary ny fanadiovana Rakotondrazaka Ladislas Adrien fanadiadiny vola ravoavy sy Tsiry Rakotarson. Nanatanteraka fitsidihan'ny fotony teny Anosy Avaratra sy Atsapandrano distrikana Avaradrano izay isiny tetikasa forage tanteran'ny ministeran'ny rano fidiovana sy ny fanadiovana ny ministra Rakotondrazaka Ladislas Adrien androany. Entitra ny ministra manoloana ny fanantanteran'ireo orinasa ny asa fanamboarana. Ity iray eo Anosy Avaratra ity izay hita fa tsy manara-penitra ary notakin'ny ministra ny anajanonana ny asa. En tout cas, démolition io tsy azo tsy izy io e. Atao amoro sangy zany cadre fotsiny nasorona dia ireo solona vita vaovao no miaraka aminazy. Eto jereo ty dia mitohy eto dia mitohy ery ambany ery dikan'izany mety fer morceau de fer avy ny sotry ery ataony zalahy io. Fa izy le société nareo izy? Stoppé valoha tout ce qui est bétonnage. Izy le société mampiasa nareo izy? Ianao maire mba entrepreneur hitanao aizako misy raha ohatrany fondation tara misy brique ohatr'izany io ka ary amban'le béton ary nasianao brique ngany anaty béton ao hoe jereva na plan d'exécution nareo izy le société mampiasa nareo zegny ranonga Nitoy teny Atsapandrano ny fidinana ifotony tanteran'ny ministra Rakotondrazaka Ladislas Adrien nentina nanara-maso ny fizotra ny asa fanamboarana forage. Projet tazatsika ty manko
dia projet tafiditra amin'ny anatin'le hoe 46 forage eto amin'ny Grand Tananarivo. Instruction men'ny filohan'ny Repoblika mihitsy no nanatokarana azy io. Rehefa tonga moa zay misy ny efa nandeha kely fa nomena felitra zany hoe tsy maintsy vita daholo io amin'ny mois d'octobre, tsy maintsy vita daholo izy rehetra. Ity aloha mba hitanay fa mandeha tsara, eny Ambohipo koa moa fa mandeha tsara. Fa misy toerana anankiray kosa teo tena nampalahelo nahita azy satria na ny ferraillage ataon'le orinasa manao azy dia morceau-na fer tapatapahana hitanareo tara angamba teo nareo manana an'le sary ka reny tsy azontsika ekena reny, tsy azontsika ekena reny fa hitantsika moa famandran-tanana azy ny teknisiana ny direction régionale ny rano eto Analamanga fa tena tsy ohatran'izay no anaovana azy fa fotodrafitrasa natao haharitra io dia mialatsiny fa tsy afaka atao ohatran'ireny zany. Ireo mponiny Antsapandrano izay mianatra mafy ny avy tany asa. Faly izay aloha misy an'io satria velona ny fanantenana akaiky rano. Efa mizotra avokoa ny fanatanterahana ny asa fanamboarana ny forage miisa 970 eto Antananarivo sy ny manodidina entina hanatsarana ny famatsian-drano ho an'ny mponina. Fa ao anatin'ny fanarenana tanteraka ny ara-toekarena eo amin'ny sehatra rehetra, ny faritra rehetra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao taorian'ny voka-dratsy sy ny fandalovan'ny COVID-19 izay nipaka ny toekarena izay. Ao anatin'izany indrindra ny fanatanterahana ny hetsika foara fananko andiany voalohany. Anisan'ny sedra ny voka-dratsy ny valanaretina COVID-19 ny faritra Tsinanana, indrindra fa teo amin'ny lafin'ny ara-toekarena. Ankehitriny kosa dia efa miezaka manarina izany ireo tompona andraikitra ny an-toerana, tafiditra amin'izany indrindra ny nanatontosana ny foara fananko andiany voalohany izay nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny zoma teo niaraka tamin'ny antemeram-barotra sy ny indostria na ny CCIT. Ny faritra rehetra eto Madagasikara mba tsy lazana hoe ny firenena rehetra misy dia samby misedra ny ataontsika hoe ny voka-dratsy ny ara-toekarena nateraka an'izany valanaretina coronavirus zany satria dia araka ny nambarany filohan'ny chambre de commerce teo dia tsy maintsy miainan'izany fiboana zany atsika, tsy maintsy niaina tamin'izany fanakantomana sisy tany zany atsika. Amin'izao fotoana zao dia samby magnano zay ho afany ny faritra rehetra ary tsy diso anjara amin'izany atsika atao agnatin'ny faritra Tsinanana amin'izany atao hoe relance économique zany, magnaron-doha tsikelikely ny toekarena ato agnatiny. Ny fanosy tanteraka amin'ny vina napetraky ny Ministeran'ny Indostria, ny varotra sy ny fanjifana izao esaka fanarina ny fotony amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny mpandrarasa ny sehatra mpamokatra izao. Isan'ny lalan-tsaina entin'ny minisitra moa zany ny ady amin'ny fitokianana. Izay zany no asan'ny ministera tena imasoana zao ka isan'ny sehatra ray entina hiaidina amin'ny fitokianana zao foara fanampo karakarainy ny chambre de commerce ireranjeta matady zao ka dia voninahitra ho anay ministera zany tonga eto mijery ny zava-misy zava-vita ny tantsaha satria fanarenana any fotony zany ny tena imasoana ny ministera izao izay entina moa zany aoriny anatanteraka ny velorano fahafito izay hoe industrialisation any Madagasikara ka dia isorana be lehibe ny mpandrara rehetra nandray anjara tamin'ity foara ity. Nasahan'ireo distrika fito mandrafitra ny faritra Tsinanana ity foara fananko andiany voalohany ity ary ezahana ny fantaran'izany manerana ny nosy amin'ireo nosy ravavy ary hatrany ampitan-dranomasina. Ho an'ny vaovao etsy amin'ny commune Nosy Avaratra kosa indray tena navoaka tamin'ny fomba ofisialy ny faran'ny herinandro teo ny polisy communale sy quartier mobile vita fiofanana avy amin'ny commune Nosy Avaratra
fotoana ihany koa nanoloran'ny ben'ny tanàna Luc Razafimahefa fanamina ho an'ireo mpiasan'ny rano sy ny voaria ary ireo mpanadio tanàna. An'ireo police communale sy ny quartier mobilité ary ireo mpiasa ao amin'ny voaria ny commune sy ireo RF2 zany sy ireo Fontenay nivon'ny asany amin'ny fokotatsiraray aby eny. Ny zava-dehibe tamin'ity fotoana ity dia vita fifanana tsara police communale sy quartier mobile ireo izay isaorana manokana moa zany ny gendarme firenena izay nampifanana zareo tery amin'ny gendarmerie tetra ny district Sampitsinameny zany. Tsara mifanatsara satria sarotra ny asan'ny olona satria famirasera amin'ny vahoaka zany izy ireo rehetrarehetra ireo ary anisan'izay misolitenan'ny commune eny amin'ny fokotany eny ireo anisan'ny asan'ireo dia ny manamboatra ny entretien lalana ty zany ankoatr'izay dia manadino takatra ny afaka manao ihany koa zany ireo manamboatra lalakely isany azo fifanana koa hoe anamboatra pavé ohatra dia afaka manana fifanana tsara. Ny mpiasan'ny io zany mpamafalalana izay anisan'ny zava-dehibe ho anay aty resaka fahadio satria tsy mandroso rehefa tsy isany zava-padiovana zany. Le police communale moa zany dia tena ilain'ny tanàna zany mba hitandro filaminana eto anivon'ny commune ary nireny koa angamba fifamoivoizana. Raha misy ihany koa zany hoe loza voajanahary anisan'ny azo ampiasaina tsara zany izy ireo amin'izay zavatra mety mahakasika amin'izay. Eo ihany koa ny resaka hoe vonjaina satria ireo dia mahay an'izany mianatra an'izany koa ireo sécurisme zany dia afaka manao an'izany koa zany ireo. Ny quartier mobile indray dia hiasa mihitsy ny eny anivon'ny tsirairay aby eny zany hitondra ihany koa ny fandriampahalemana zany izay matetika moa misy ihany tsy fandriampahalemana fa tsy maintsy arovana koa zany ny vahoaka tsy maintsy jerevana ihany koa olon-draha tsy mandeha eny amin'ny fokotany ahafahana zany mba mampahandro tsara ny sain'ireo vahoaka aty amin'ny commune zany. Fa eo amin'izay resaka sosialy izay hatrany dia notoloran'ny ramatoa Antriniala Raoldine filohan'ny fikambanana mpanao asa soa fanantenana FAFI5 fanomezana maro samihafa ireo ankizy 30 mianadahy anisan'ny sangany indrindra tamin'ny fanadina mpanjakana teo dia ny fanadinana CEPE, BPC ary ny baccalauréat série A CD tamin'ity taona 2024 ity ary mbola notoloran'ny solombavam-bahoaka Naivo Raoldine mivady maro mpakasitrahana koa izy ireo teny amin'ny boriboritany fahadimy. Fanadiadiny Vola Ravoavy sy Tsirakotarson. Namiratra ny boriboritany fahadimy sy tamin'ireo fanadina mpanjakana 2024 anisan'ireo nahazo naoty ambony indrindra tamin'ny fanadinana CEPE, BPC ary baccalauréat ny mpiadana avy amin'ny boriboritany fahadimy. Ny telo voalohany tamin'ny CEPE izay nahazo naoty hatrany amin'ny 7.5 amin'ny 20, ny BPC nahazo hatramin'ny 8.7 amin'ny 20. Anisan'ireo nahazo taham-pahafana ambony indrindra ihany koa ireo lycée roa misy eo amin'ny boriboritany fahadimy dia ny lycée Nansana sy ny lycée Analamahitsy izay samy nahazo ny ta 5.7% amin'ny fanadinana baccalauréat. Samy notolorana maro mpakasitrahana, telefona, kopy, famantaranandro, gourde, termos sy fanomezana maro samihafa izy 30 mianadahy anisan'ny sangany teny amin'ny boriboritany fahadimy. Ary ireo 10 voalohany dia nahazo mention très bien tamin'ny fanadinana baccalauréat dia notolorana manokana tablette izao natao dia ho fankasitrahana sy ho famporisiana andreo ankizy hiezaka hatrany amin'ny fianarana izay voalohan-karena. Ratsika malala fa ny tohono asesiky ny manga, ny fandraka asesiky ny fively ary ny angady mondro asesiky ny zanany. Fa izaho kosa raha iteny manoloana anareo eto dia asesiky ny fitiavana. Satria ny fitiavana ho isika lehibe indrindra. Izarana ny maro-pankasitrahana ho anareo rehetrarehetra izay nahazo ny maro-pahaizana tena tsara. Mene Valsoa sy maro-pankasitrahana koa ireo ankizy rehetrarehetra fifaliana ho anay mivady tokoa ny miarabanareo sangany. Nahazo ny naoty ambony indrindra na tamin'ny CEPE, na tamin'ny BPC, na BACA A, na C, na D.
misy tablety manokana hoanareo ankizy terminal zay nahazo ny mention très bien miisa 10 izy ireo ka misy coupe ireo satria isika tokoa no mpandresy mahazo koa tsika mandeha ary tiako ny mampatsiahanareo hatrany fa voalohany hatrany isika ety amin'ny boriboritany fahatiny amin'ny lafiny rehetra mihitsy zany ary tanteraka tamintsika ny teny manao hoe tsy ho rambony ianao fa olohany satria falim-panadinana rehetra raha teto amin'ny Antananarivo renivohitra ao anatin'ny distrika enina dia mbola hafa mihitsy zany boriboritany fahadimy zany. Nambarany député Navra Oljina fa ny anaovan'ny politika tsy tadiavana tombontsoa manokana akory. Dia tiako retany rendanitra, tiako ren'izao tontolo izao, indrindra tiako ren'ireo izay mpialona fa tsy mitady tombontsoa manokana izahay. Izay tsy mitady arena, izay fa manana zanaka latokana arena. Izay koa tsy mitady valisoa, izay fa manana zanaka vavitokana valisoa, tanjona ny vady dia ny fondation fanantenana mba hiadana ho ianareo. Isaorako manokana ireo mpampianatra mpanabe ny fanovana. Ny anahy dia tsotra fotsiny teo amin'ny fiainanay. Rehefa mety ny ataon'ny olona dia mila kasitrahana. Fa rehefa tsy mety rakizy tsy maintsy tenenina. Boriboritany fahadimy filamatra no tanjona ho hiatrany ny solombavam-bahoaka Navra Oljina ka nanentan'ireo ankizy ho hiatrany ny ezaka ary toy ny fanampiana ny mpampianatra mpanabe amin'ny fanatanterahana Kourmanaipona nefara tamin'ny fety aman-dalonana sy fiarahana amin'ny faly niaraka tamin'ny artista nasaina manokana toa ny Jerry Marcos ny lanonana mikarakaray ny fanantenana FAF5. Tapitra ihany koa tompo kilasy tompo vavy ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahana feo ianao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany ary mbola saina hatrany ianao tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra Mat TV ary isaorana eto am-pamaranana ny spécial couture et coiffure etsy manakambahiny nanao ny taovolo ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.